Atolotry ny Radio Plus ho anareo izao. Olo-malaza. Tantara indray miseho nosoratan'i RAC na Claudia. Ireo nanome aina ny tantara. Domoina fitiavana sy tiana lalaina. Niaraka tamin'i Volatiana Andrinena sy Haja Randria. Nandre feo sy nanatontosa. Ramose Tatanta. Ary naninona ikala Elson tsy niaraka nivoaka taminay sy Kanto? Eny tokoa fa naninona ndry? Sa tsy noana? Oadray! Ary mitomany ve toa izany e? Fa maninona ndry ry Elisoa e? Very aho ry reto a! Ato am-pianarana ndry ko very ahoana e? Ary mangina teo aloha fa shh! Ty aloha misy rano sotroiko a! Ary mitonia aloha ndry dia hazavao tsara. Mivoatra kely ry Kanto a! Zay indray ndry sy le misento nefa tenenina foana. Efa fahazarana kely ilay izy a! Olona mafy loha be io koa ny endry Kantoko. Tsy avelao hisento lava any e! Aza dia masiaka akia ry Menja f'inona ary ty a! Marina rangahy nareo roa vavy fa mijerijery be ny ankizy ka! Ndry le nitomany teo no jeren'ireo ko! Inona marina aloha no nampitomany an-dry teo e? Ay tokoa moa za nitomany teo? Oadray o Harilala! Zay vao tadidiko! Tena nisaraka ankizy e sy amboara! Hay ve resaka bandy e! Dia mbola himehezaka ihany ny olona amin'izany? Ka bandy ve no hitomaniako e? Kiratsy, kiratsy inona? Calme aloha nareo roa vavy e! Inona ary ty? Kara ela ihany io e! Sa ela ny lohan-dry? Re tokoa rangaha a! Helisoa, Helisoa a! Azafady kia tamin'ilay tamin'ny maraina iny aho. Ndry kosa aloha a! Tena mandreraka mihitsy. Azafady moa e! Alaheloko an-dry ne no nitenenako an'ireny e! Alahelo sa fanadrohadroana? Ahan ka i amboara ve kia dia hampitomany an-dry a? Sady bandy tsy dia bogosy akory anie iny e! Ka iny anie akia ny bandy malaza indrindra ao amin'ny lycée e! K'na zany ary e! Fa inona koa aloha no nampisaraka anareo e? Eish! Natakalon'ny sipa hafa akia za a! Iza akia izany sipa nahatsindry an-dry izany? Hum! Iza moa fa tsy kala princesse ry e? Helisoa, mba tonga dia teneno mazava rangahy fa aiza ny alalako an'izay princesse rehetra any a! Fa lehilahy misy tamin'ny fifaninanana iny rangaha, ndry koa. Hay ve iny e! Eny e, iny aloha mantsy e! Sady forme no lava volo be no waouh! She, ndry koa ity vao mainka manampy trotraka. Fa tsy midika ange izany hoe tsy mantsy ndry e! Fa iza izany no manja kokoa matoa izany ary iny amboarako? Aa! Dia izay izany ko inona ary no raharahian-dry an'izany e? Mandreraka koa rangaha miresaka amin-dry ka! La vérité blesse ve? Fa ndry ve namako sa fahavaloko e? Tena tsy azoko Ao ary e! Ao fa mba vazivazy ny hafa ndry koa izany e! Tena ohatran'ny sanga mihoatry ny loha kosa ilay izy. Aha! Ao ary e! Ao fa tsy hanao intsony aho. Fa izao akia Rahely a! Aza kivy amin'izany kia fa ny totoa koa mba tafo hoy fitenenana, izany ve dia tsy hay e! Ny hatafiko azy ty efa tsy hitako ze hanaovana azy ko tadiavin-dry hatafy mihoatra an'izao a! Hay moa! Aa fa fomba fitenenana fotsiny ihany anie akia izany e! Sady ndry ary tsy matafy fa botabota kely fotsiny mahafatifaty. Tonga fa babay ndry e! Izay ary fa alaiko ndry amin'iray sasany e! Na tsy haka aza tsy maninona e! Io indray ndry a! Tsisy prof hono tsika arak'izy androany a! Saingy tsy mahazo mody fa tsy maintsy manao révision ato am-pianarana ihany. Ki! Iza koa niteny an'izany hoe tsy mahazo mody izany e? Le surveillant teo kia! Dia haninona fotsiny ato izany tsy le ty e? Mianatra ko haninona indray arany? Za rangaha kamo ô! Ndry sy ny akamondro io ve moa hahagaga? Saingy nenara dia mbola malaina akia fa rehefa mazoto tsy afaka tsony a! Zay indray le be moral a! Za nge kamo e! Tena kamo aho! Tsy hisy hiditra amin'ny lohako akory io na dia forcer-ndry eo ary aho. Dia hidororo fotsiny eo izany ndry zanko. Fa ndry ity izany tena hianatra ve? Ieko. Ô ry kala kanto a! Ary aiza marina hoa Helisoa e? Tsy haiko, mety lasa nivoaka any angamba izy teo. Saro-pisainana i ndry fahiny izy iny. Andeha hifindra eny akaikiny aho aloha fa mazotoa ndry a! Eny ary akia. O Rahely a, fa taiza ndry ity e? Tany ivelany tany akia za. Otri, ary toa maloka be indray. Avy nifamaly indray za sy Amboary e. Zay indray, efa hoe adaboy ihany hoa iny bandy iny le ty e. Moramora amin-dry ery no miteny an'izany a! Nefa tsoriko amin-dry fa tsy mora mihitsy izany. Helisoa, mitedavy ndry solony. Ehe! Iza koa ny hasoloko azy vetivety eo? Bandy be dia be eraky ny école ireo akia, inona ary ity? Ka efa hoe olo-malaza ihany hoa ny tiako. Humm! Ka le chef de classe iny izany e? Iny izao no malaza indrindra amin'izao tao aorianan'ilay vola famangiana laniny iny ko. Olona malaza ratsy iny koa. Fandria anie teo niteny hoe malaza e, olo-malaza. Ah, mandreraka be koa miresaka amin-dry ka. Ah, kanto. Salut ndry. Ouais. Amboara. Manao ahoana? Salama tsara ka. Ndry izao ny anontaniako hoe manao ahoana ndry ko? Salama tsara fa misaotra. Ay, tsara kosa izany ko. Ka inona akia ny vaovao? Hum? Hmm, tsisy fa any aminao e. Inona moa no mba vaovao aty amiko eo e? Ary manao ahoana ry Helisoa any? Angaha nareo tsy miresaka? Ohatry. Fa angaha moa mbola tsy araka indry ilay vaovao e? Inona izany e? Efa hoe saraka ange hoa zay e! Tsy miaraka tsony zay sy Helisoa. Hay ve e, efa haiko ka. Angaha mora hoe nisaraka dia tsy afaka miresaka tsony ka. Sh! Ka hiresaka inona tsony ary moa e? Inona no tantarainy eo? Rehefa nisaraka dia tsy hitako tsony izay resahana aminy. Koa manontany fahasalamana indray? Ataoko inona tsony iny e? Tsisy iraharahiako an'iny tsony. Ko ny aty no manontany anah aty e! Ka tsy fahasalamany anie ny anontaniako an-dry e! Fa inona indray ary izany? Ka hoe manao ahoana ny taorianan'ilay nisarahanay e? Manao ahoana izy any? Tomany lava ve sa mba ahoana? Misy bandy efa miaraka aminy ve e? Vavanao ihany anie teo nilaza hoe ataonao inona tsony izy e! Dia inona indray? Tsy azoko ka! Ohatra e! Izany ve dia tsy azo e? Ny tiako ho fantatra hoe misy bandy hafa ve any nasolony anah? Mivary lavo ve izy sa ahoana? Hita ndry? Mba tiako ho fantatra zany hoe ahoana ny fiantraikan'ny fisarahanay e? Ahoana ny tohian'ny fiainany any? Dia mampaninona anao nefa ny fahafantarana an'izany? Valio fotsiny re fa aza be fanontaniana. Ka valio aloha za e! Aha, rehefa tsy hilaza akory rangahy ianao dia mijanona fa. Tsy hilaza mihitsy koa aho e! Ohatran'ny mampifilafilatra. Nga koa forcena e! Aleoko koa miala fa ohatran'ny sipa mampime tsy. Mampime zany fa tsy masosotra e! Lasa koa aho e! Ary kay ilay kanto ity mipitipitika be rehefa mihazakazaka. Hita hoe za tsy maharaka mihitsy. Fa reraka sady ahoana koa nareo e? Ah, any ndry raha mbola hihazakazaka fa zay reraka ka. Hamita tour kely aho aloha dia avy eo an. Ndany e. Tairo aty aloha io rano io hosotroina e. Ty ve tandremo lany iny a? Ah, merci. Soa ihany aho fa nalainareo ireo vavy fa raha tsy izany tsy tafavoaka tao an-trano. Dadanareo koa tena masiaka be ko. Vavy tokana kosa anie akia za e. Shh, na zany ary e. Oay, ary efa ny 8 sasany sahady kay izao. Lay, mandeha koa izany lery izany a. Ary tsaratsara fond d'écran a. Nahita solon'ny amboara sahady izany e? Tsisy solony izany eo. Ko iza fotsiny ary io izany e? Ao hoe jereko akaiky. Io e, io, jereo. Humm, bogosy kely kosa a. Aiza ry kala? Io ve dia tsy an-dry e? Fa haiko ary ve anontany aho e? I Mob-Khan akia io a! Angaha? Hay ve io izany e? Io izany no mihira an'ilay Joko sy Adoko sy iny. Inona koa kia izany e? Le hoe, le hoe everybody nananani nanani nana. Aza mahita atao be mihitsy ka. Aa, efa henoko fotsiny akia izany mihira izany fa mbola tsy hitako ny endriny a. Za koa moa tsy dia maharaka vao hoe mpihira malagasy. Dia inona izany no mipaika an-dry amin'ity fond d'écran an-dry ity e? Mba io fotsiny fa angaha moa dia misy inona loatra e? Amin'izay raha misy mahita lavitra dia mba ohatran'ny hoe en couple ihany a. Ty koa tena tsy matotra mihitsy ka. Dia ahoana akia ry Helisoa? Ah, iamboara marina? Toa sambasamba? Ah, hoe efa nahita ny soloko hono ry, zany ny henikeniko any. Ka zany ko, dia iza hono izany bandy ohatran'ny hoe nanolo ny toerako izany? An? Tsy azoko mihitsy. Fa angaha tsy marina izany e? Za nge no malaza be e! Fa iza koa no niteny anao an'izany e? Za ataonao inona fa ny fanontaniako aloha valiana e! Iza hoa zany bandy nisoloanao anah zany? Ehe! Ka ataonao inona tsony koa nefa izany e? Tsika anie efa nisaraka e! Donc afaka manao izay tiako atao aho. Za angaha moa manakana anao e! Ataovy izay tianao atao fa mba tiako ho fantatra fotsiny hoe iza zany bandy ohatry ny mba miseho milay nisolo ny toerako izany? Ee! Tsy misy idiranao izany fa ny fiarahanareo sy kiala misy imasoana tsara e! Eny e! Tsy misy idirako mihitsy koa anie na hiaraka amin'iza ianao na hiaraka amin'iza e! Izao fotsiny no tadidio tsara Helisoa a! Inona? Tsy hahita bandy ohatrinà mihitsy ianao na ho aiza na ho aiza! Mazava? Ka ataoko inona intsony koa moa bandy ohatrinao e? Milay noho ianao izao no tedaviko. Mazava? Amin'ny lafiny rehetra mihitsy. Dia malaza noho ianao koa mazava ho azy. Ka tsy hahita an'izany mihitsy ianao na handeha hitety an'izao tontolo izao ary e! Na haniry nify ary ny akoho. Ess e! Hay! Ho hitantsika eo izany. Ny ho hitantsika eo ary e! Aleo miala fa tsy. Ndana koa miala any e! Tena sûr ndry fa tsy maninona manareo an'le zay roa vavy matory aty ry kanto a! Efa hoe tsy maninona hoa nareo koa o! Fa inona izany ilay mahazo an'i Helisoa e? Olona tsotra be iny ka inona indray? Asako! Fa amin'ny firy izany baolina izany akia no manomboka? Amin'ny dimy sasany e! Misy tvm ny télé anareo? Le mendy ty koa ka! Ka sao mba tsy hahita baolina akory ko! Ary inona daholo ny akia ireto? Ho antsika eo am-pijerevana baolina ireo ry Kanto a! Ary an'iza akia io sarim-bilany io? Dia atao inona eo? Fa ry Kanto koa rangahy tena tsy maharaka mihitsy a! Olona eo ambodika ela lalandava anie io ry Helisoa e! Aiza moa ny haharaka? Ka za nge ki raha tsy manao raharaha dia mianatra k'inona moa no harako eo e! Nareo roa foana zao mba alalako vaovao eo. Mampalahelo anakay mihitsy ka! Ka atao inona ho hafa nareo roa koa zany? Ka kapohana akia rehefa mahafaty baolina ny Malagasy a! Inona tsara? Zany hoa! Ka tsy hanakorotan'olona be dia be ve ki zany a? Ka inona ny olana? Angaha tsy hain-dry fa mikorontana mihitsy izao ny tanàna? Fa taty aminareo ve izany tena nangina be tamin'ny kary ireny e? Hay ve izany ny anton'ilay tabataba be tamin'ireny e? Mba moramora akia nareo fa mankareny tsofina be ka. Tss, ka tafiakatra final anie Barea e! Ay! Ary ho aiza nareo roa vavy? Andao hiaraka aminay e, ndao! Ka ny an-dry ve akia ny avelako ato? Sady andeha ho aiza nefa e? Mivoaka any fotsiny fa be olona be any izao ko. Tsy ndry nga zany tabataba be sy horakoraka be zany? Eny hoa! Eny e, fa za tsy ho any ka! Mandany nareo roa vavy raha handeha. Ndao ra ela rehefa tsy handeha izy a! Dia sahinareo roa vavy ve ny hivoaka any amin'izao alina be izao? Efa hoe be olona be any fa ndry koa zany e! Hum! Ndao ry Menja andeha fa Ndao e! Ndao, ndao, ndao! Dia amin'ny firy izany nareo miverina eo? Aleo fa bipeko ndry rehefa eo am-baravarana izay e! Tonga dia hidio any ny tranonareo. Izay a! Eny ary e! Aza mijanona ela be any a! Eny akia ry kanto kely hendry be a! Ndao ô! Bonjour Kanto. Bonjour ndry. Ary toa efa maraina sahady kay izany andro izany. Amin'ny firy izao? Efa amin'ny 10h maraina akia izao. Jereo ary Menjy io mbola miesona beko. Raha izany aloha tsika mianatra dia tara teo nareo roa vavy. Hum. Raha mbola nianatra koa ve kay izay dia hanao an'ireny a? Tsia. Tamintsika nianatra ireny aza nareo manondrana foana ko. Mahita an'izay mendrika ve ki nareo? Mba mangina akia fa sao dia henon'ny mamanareo eo izany e! Efa lasa akia ry zareo fa tsy ao intsony e. Hum. Ndana aloha ndry manao douche e. Dia avy eo misakafo maraina tsika dia sa ahoana? Hum. Sady tena noana be mihitsy aho izany. Fa dia ahoana ny endreo izany? Aleo taitra irery eo. Sa poizina ve? Haiko. Na aleo eo aza e. Aiza moa ny douche-nareo ki? Ndao, ndao fa atoroko an-dry. Fa taiza hoa nareo roa vavy ireto no tamin'ny 3 maraina vao tonga e? Ato lozanareo roa mifampijery sady miheho fotsiny. Tena loza anie akia ny nahazo anay alina fa ndry nga ahoana? Lozako mbola mimehy ihany ary nareo roa ko. Ndry koa akia ry kanto ka. Eo akia ry Menja tantarao a. Za te himehy be foana isaky ny mieritreritra an'ilay izy. Tero ary fa tantaraiko e. Alefaso ary fa mihaino aho. Hitan-dry a, le zay roa niala teto omaly iny, niaraka nandeha sy nihorakoraka tamin'ny olona hitanay teny an-dalana teny izay. Dia nandeha, dia nandeha fotsiny fa tsy nisy direction moa, ny arabe koa moa tena hipoka olona e. Manoatra noho ireny 26 juin ireny mihitsy. Dia nifanjevo tao anaty olona tao dia nifanjevo, dia very tany akia ny ila kapako a. Very? Io, ilay kapa kely misy tadiny iny manko no nanaovako. Dia tapaka ilay izy, dia niala tety an-tongotro. Kanjo voadakadaka angamba dia tsy hitako intsony izay niafarany. Izay amin'io hozy ndry an! Efa tsy hay intsony hoe aiza ny toerana misy anay na aiza fa dia nandeha fotsiny e! Dia ahoana? Dia nisy fiara nijanona, dia niakaranay roa vavy fotsiny tany fa ohatry ny hoe miverina mankaty aminareo ny fieritreretanay an'ilay direction an-dry zareo. Kanjo inona hozy izy ndry? Fiara mody any Itaosy kay. Inona izao no mba ao an-tsainareo ireto amin'izao? Ity baka ho atrehina amin'ny taom-pianarana vaovao ity ko inona ary? Zay indray ilay seha-pianarana be. Shh! Ndry hoa a, mba mila miala voly fa ho antitra tsy lera eo ange ndry fa ataovy e! Ka tsy efa miala voly miaraka aminareo roa vavy ary ange za zao e! Dia aza asiana resaka fianarana intsony ary aloha fa mahakamo be e! Indray ary tiako. Za akia mbola any amin'ilay Barea ihany ny saiko hatramin'izao e! Efa tafakatra akia ry zareo fa inona indray a? Fa Helisoa ve hahagaga an'i Kanto e? Efa bandy indray zao zay. Efa niova indray ngamba zao ny fond d'écran ao. Dia marina. Ao jereko e! Iza indray zao ty? Oay! Fanevima! Ie! Io zao malaza ao amin'ny Facebook-ko. Hay tokoa moa nendry izay olona malaza ihany. Ary nendry mba iza fa tsy eo ndry mody manasa fanahy eo fotsiny. Ny ahy tiako daholo izy rehetra fa samy mendrika, samy mahay be daholo. Tiako daholo a, tiako daholo. Nga heverin-dry fa tsy tianay daholo koa ireo mpilalao ireo ka. Ehe! Ao teneno ny an-dry ry Menja fa masera kanto be ah gaga. Ny ahy ve? Ny ahy ilay goal iny no mba mahafinaritra ahy. Tôlidô ve? Ie fa iza indray? Hay kosa! Maty efa saika voahitsak'ilay moto. Aiza ndry izay maty eo e? I Amboara? Ah, calme aloha fa inona ary ity mikoropadropaka ity? Hum, ny hahafaty ahy mihitsy nga no tadiavinao? Olo-tiako ary ve dia hovonoiko fa ianao koa? Aiza ary ndry izany? Olo-tiako aho, olo-tiako. Ao, miakara ato aoriana ato dia ateriko ndry. Ishi, ok izao fa mahazaka ny tongotro e. Io indray Elisoa a! Io indray fa mamilafila a! Izay mihitsy nge hoa le tena tsy hahafozako sy itiavako an-dry ity e! Humm! Fanariana aiza sahady izany kiala misy? Shh! Mba nitsapako an-dry fotsiny iny fa inona ary ity? Nitsapana hoe? Humm! Hoe mba hatraiza marina ny tena halalin'ny fitiavan-dry anà? Hay! Izay ny anton'iny fa tsy inona akory e! Ka tsapa tsara izy izao? Ieko! Tsapa tsara mihitsy. Hay! Dia veloma amin'izay ary ko! Shh! Elisoa! Elisoa! Aa! Aleo hody fa hariva ny andro. Andao rangahy fa inona ary ity? Fantatro ange hoe mbola tena tia anà ndry fa mody mitapy fotsiny e! Avia! Tsy tia anao intsony aho fa avelao ny tanako ka! Avia hoa fa inona ary ity? Aza mandainga eo ndry! Sady izao ry amboara a! Inona? Ianao aza manadalana intsony. Efa misy olona hafa tiako noho ianao any. Hay! Le bandy mpanao baolina iny ve? Efa fantatro e! Ndry ary tsy fantany akory ko anatenany tsy misy eo. Andao hiaraka amiko. Fa ahoana koa aloha no nahalalanao an'izany e? Hum! Sa menja indray no be resaka tany e? Za anie manara-maso an-dry foana ry Elisoa e! Hay! Mbola tiako ho an-dry. Fa tena marina anie izany e! Andao a! Eshi! Dia rehefa tonga indray ny manja kely dia ahilika a! Mbay tany ry anona. Inona ary ity e! Andao a! Efa hoe fitsapako an-dry fotsiny izany fa tsy misy an'izany akory. Fantatro ange hoe efa betsaka ny nanadala an-dry fa ndry hatramin'izao mbola tsy miaraka amin'olona mihitsy e! Noho izany dia mbola tia anà izany ndry. Ndao moa e! Tsy misy idiranao na hiaraka amin'iza na hiaraka amin'iza. Tsy tia anao intsony aho dia vita. Inona ary ity? Helisoa! Helisoa! Izany ve ki? Dia tsy andrinay mihitsy izany ny haharaina ny andro hitantarana an'izany ah! An? Aiza ka tonga maraina aty an-tranonay mihitsy ve ki ndry? Ka iza moa ki no hitantarako an'izany eo ankoatry ndry a? Kanto ve hi comprendre amin'izany? Sa dada sy neny? Eny hoa e! Dia ahoana izany izao no ataon-dry? Ataoko amin'inona moa? Ka hiverina hiaraka aminy ve ndry e? Valin-teny anie ny andrasako amin-dry fa tsy fisentoana e! Ka tsy haiko akia. Fa inona anefa ny olana e? Ndry tsinona tsapako hoe mbola tia anazy. Ka izy anie sady efa tsy olo-malaza intsony e! Fa inona anefa no tena itiavan-dry an'ilay olo-malaza e? An? Mba tiako fotsiny ko. Hitan-dry e! Za koa mba te halaza manko. Ndry kaiky Dia raha malaza izy dia mba malaza miaraka aminy koa. Tena miaiky koa aho izay ka. Fa zao ky ny tena marina a. An. Mbola tiako i Amboara. Dia? Nefa ilay toetrany indraindray ohatran'ny tsy tiako izany mihitsy. Izao re Lisoa a, ndry ihany io, izay tian-dry atao. Mba toroy hevitra moa ki za ry Menja a! Inona no tokony hataoko? Efa hoe miankina amin-dry ihany hoa io, miankina amin'ny toe-pon-dry rehefa mihaona nareo. Tsy azoko. Ka ndry nilaza teo hoe mbetika tia azy mbetika tsy tia azy indray ko. Dia. Zao e! Rehefa mihaona nareo ka sendra amin'ilay ndry tia azy iny an, dia miverena miaraka aminy. Fa raha sendra ao anatin'ilay ndry tsy tia azy iny tonga dia adaboy ihany an ry kala a! Inona re ny ataoko e? Te hiaraka amin'ny amboara nefa ohatry misalasala izany. Amin'ny lafiny iray aho mazoto nefa amin'ny lafiny iray koa aho toa ohatry ny be ahiahy be izany. Mafy koa ity te hiaraka amin'ny olona malaza ity ka. Mba marina e. Nefa tena tiako anie i amboara e. Ohatran'ny tsy miala ny amin'izany mihitsy ny saiko. Hum. Aleo rangahy hiverina hiaraka aminy dia eto indray ny tohiny a. Mety mba efa niova kosa izy. Ah, mafy mihitsy ity resa-pitiavana ity ka. Helisoa. I Amboara. Manao ahoana ndry? Salama. Efa ela angaha ndry niandry teto? Aa ka. Vao vetivety ihany. Ay, ka ndao ary tsika hiditra ato e. Ato amin'ity restaurant ity. Hay, ndao ary e. Tsy mampaninona an-dry ato a? Aa ka. Mety foana izay itondroanao anà. Ao, mipetrapetraha ary e. Oay e! Mahafinaritra kosa ato izany a! Tena milamina be ilay toerana. Ka olo tiako ve tsy ho entiko amin'ny toerana mahafinaritra sy milamina e? Ianao koa manao izay hahamenatra a! Aha, za koa ve dia mbola mahamenatra an-dry ihany hatramin'izao e? Eny ho'a ry Elsoa keliko e! Fa inona aloha ny sotroin-dry e? Ao, jereo amin'ireto. Jereo ato izay tian-dry dia mi-commander-tsika. Ao e! Hum? Ataovy an'ito. Hay. Dia izay fotsiny. Tsy aleo ampiana. Aleo handeha amin'io ihany aloha ka. Ho hita eo indray ny tohiny avy eo. Eny ary e. Aleo fa reto ny commandintsika izany e. Atao mitovy ny antsika roa. Ah, garçon! Reto nge ny commande-nay azafady e. Ein dia asio roa amin'ity. Le labiera angamba ny alefa loloha e. Misaotra betsaka a. Hum, ka zao akia ry Elisoa, mba te hahafantatra an'izay ao am-pon-dry sy ao an'eritreritrin-dry mihitsy aho e. Hum, rehefa nandinika ny teninao aho ry Amboara dia. Hum, dia inona akia? Amin'ilay momba antsika re izany a. Eny hoa, momba antsika dia ahoana? Efa nandinika aho dia dia manaiky hiverina hiaraka aminao indray. Dry, fa inona koa izany no mampiomehy anao eo ka? Ka zao ange e, za rehefa niova hevitra indray ko. Inona? Niova hevitra ahoana? Tsy izany ry Elisoa fa Efa misy sipa malaza be zay miaraka amiko zao a. Dia Maninona? Izany e. Tena tsy vanona ianao. Efa haiko mihitsy hoe tsy hiova izany mihitsy ianao. Ary andeha ho aiza ianao e? Helisoa avia aloha. Mifampitazotazona e. Avia aloha fa inona ary ity io indray ianao? Ndana vonjeo ny olo-malaza anao. Aleo aho handeha. Tsy misy an'izany re fa laingako izany a. Miala fotsiny rangahy. Avia aloha fa inona ary ity taitaitra ity? Ao moa e. Tena tiako nge ho an-dry e. Tena marina ary tsisy laingako izany. Eshi. Miverena aloha e, ao mipetraha aloha eto. Aza mandrebireby anah. Ny commande-tsika ary nge mbola tsy tonga akory e. Ao, mipetraha aloha eto. Laingako hoa izany ary sangisankiko taminao fotsiny. Maninona raha mba tsy mifanao an'izany? Efa olon-dehibe samy matotra izao ihany. Ka mba te hananihany an-dry fotsiny nge aho e. Tena tiako ndry fa misangisangy amin-dry fotsiny aho ah. Ndry koa izany dia tsy mba azo sangisangiana mihitsy e. Ka tsy tiako mihitsy ilay amin'ny resaka ohatr'izany ianao mifampisangisangy e! Maninona raha mba zavatra hafa? Ny fihetsem-poko mihitsy no lalaovinao. Helisoa a! Tsy milalao ny fihetsem-ponao izany aho fa mba tiako ho tsapa ny halalin'ny fitiavanao anà. Tena matotra ange izany e! Ary araka ny tenenin-dry teo hoe efa samy olon-dehibe tsika dia mba saika ihany fotsiny aho. Tsy efa ohatr'izany foana ve moa no ataonao anay e? Ao re fa mifona raha nahatezitra anao ah. Jereo raha tsy mijerijery be daholo ilay olona. Tena manala baraka mihitsy ianao ity ka. Dia maninona moa izany e? Alao izy hijerijery ihany fa ny fifankatiavantsika no ndao hifantohana. Ndraso, ndraso fa efa iny ilay commande-tsika. Ao. Misaotra eo. Ao, sotroy aloha ity jus papay mangatsiaka tsara ity. Anakalokalo mafondry. Ary aza manana ihany ka. Aza manao an'io moa e. Zay, mamy tsara e. Za mba hisotro kely amin'ity labiera ity. Dia ao hifandombera mihitsy aloha e. Ho mariky ny fiverenantsika miaraka indray. Enao ity ry amboara tena mahita atao mihitsy ka. Tiako ange ho andry ity e. Mouah. Tsy mahita mihitsy kanto kely a! Ah, mendrika. Dia ahoana akia? Inona ny vaovao? Tsy dia misy ambara, any amin-dry? Misy vao miantsena izao akia. Salama ve ndry aloha e? Salama ka! Efa vonona tsara izany izao hiverina hianatra? Rahoviana marina moa fidirana akia? Amin'ny herinandro akia. Eh, ty e, hianatra sahady izany? Efa ela kosa akia izay ary sahady ahoana ary? Ka ohatran'ny tsy hita izay zava-bita tamin'ny grande vacances dia hianatra sahady indray honko. Ary mba manahoana ary any akia ry soa any izay? Lasa nanao vacances angaha ry zareo fa elaela no tsy hitako? Ie, efa tapa-bolana angamba izay. Hay ve akia? Miadana kosa akia ny olona ko. Hita ho'ako. Sa ve andalovantsika any an-tranony any izy sao dia efa tonga e? Eny ho'a. Andraso aloha aho raha hividy an'ity chou-fleur ity vetivety aho dia mandeha tsika sy ndry e. Eny ary e. Hividy ba kiraro kely etsy aloha etsy koa aho. Eny ary e. Elisoa ô! Elisoa! Sao dia mbola tsy ato akia izy a! Ohatran'ny tsy misy miteniteny mihitsy anie e! Izany hira mitatatata be ao an-davatranony izany ve tsy henon'i sady jere mivoha ny varavarankely. Elisoa ô! Ohatran'ny hoe misy olona miantsoantso izany an! Andraso hoe jerena. Elisoa! Ho avy e! Hay tao ihany kalako saika tsy hivoaka. Ah, izy roa vavy marina? Otry, Elisoa? Bonjour aloha nareo e! Bonjour akia ndry a! Toa tena niova be akia ndry izany? Eny hoa! Lasa mihaingo be sady lasa manja be an! Hum! Nareo koa ki dia efa mahita lazaina mihitsy e! Hita fa marina izaniko! Ka efa olo-malaza ve tsy hanao metimety kosa e! Hay dia efa lasa star ny akamanay an! Tsy azoko akia. Ka lasa mpihira anie akia amboara e! Angaha? Dia inona akia no idiran-dry amin'izany? Ka za miaraka amiko dia malaza miaraka aminy koa mazava ho azy. Tanteraka ihany akia ny nofinofiko e! Ndreka akia. Hihaona hono izay tsy amboara. Efa tsy andriko ery. Aiza ry kala Helisoa e. Manomboka eto tsika dia tsy mpinamana intsony. Sao dia heverin-dry fa moramora ary ny mihaino fitantaran-dry hoe nentiny nanao vacances tany Vatomandry e! Nomeko azy ny fahadiovako e! Horohany eny imason'olona e! Izao izao rehefa mandeha ny baolina dia izaho indray no mba mitantara. Ese e! Tsy haiko hoe hanahoana izao fihetseham-pon-dry raha hahalala hoe miaraka koa nge izay sy amboara e! Ny amboara anie efa ela no tiako e! Efa ela no nitsiriritako azy, saingy izaho fotsiny no tsy nikaozy tamin-dry hoe tiako koa izy satria olo-malaza. Ary aleo hatory fa maika ho maraina ny androko e! Ohatran'ny marary be izany koa akia ny lohako tamin'ilay maty teo ka. Angaha moa ndry tsy bosista be indray e? Io fianarana be loatra io nefa mankarary ny an-dohan-dry mbola tsy alamindamina ihany. Ndana mody e! Ndana mody fa sao dia torana eo. Aleo akia za hody ka. Bye bye nareo roa. Eny e! Zay kely soa fa handeha koa ah. Oji, fa angaha moa tsika izy ndry tsy miaraka mody ihany ka? Aa, misy zavatra jereko izay dia mbola hivily kely amin'izay aloha. Ae, ndao ary dia miaraka zany ko. Aa, aleo za rery ihany akia no any a, sady zavatra personnel izany dia tsy tiako hisy hahalala mihitsy. Ndry koa izany, za any akia tsy tsena eny amboara androany dia kamo be aho hody rery e. Ndana akia mba androany fotsiny mody rery e. Izay aloha e. Eny indray ariko. Tena mba lasa niova koa aloha Menja ka. Tena tsy azoko mihitsy. Taloha tsy nisy hoe zavatra personnel izany fa izao lasa misy an'izany. Hum, aleo izany hody fa hanao inona eto fotsiny koa aho moa. Ha! Mba ela koa kindry tany ka. Tsisy bisous ve rangaha? Ao ary e. Fa inona foana no nampahela an-dry tany e? Mbola taiza? Ka ny tonga hanaraka ahy nge ilay kala vehivavinao ray iny e. Iza? I Elisoa ve? Fa iza indray? Sa mbola misy hafa? Miraikitra ohatran'ireny dity ireny. Efa tenenina hoe zavatra personnel ka za mbola, za nge tsy tsenain'i Amboara saika noteneniko hoe ka za nge ndeha hihaona amin'i Amboara e. Ka inona ny raharahin-dry an'izany e? Hay, dia ahoana izany? Ndeha ho aiza isika? Fa tsy any amin'ny mahazatra? Ka manahirana be izany ry Menja. Ahoana e? Marina fa hoe programme efa vita ny antsika fa ohatran'ny misy fahasahiranana kely ara-bola ilay bandy e. Tsy hay ve izany e? Ndao fa za indray no mipay e. Tena marina? Eny oa. Mahafinaritra kosa izany ko. Ka ao, ity ny casque-ndry ary e. Nahafinaritra kosa aloha ny fiarahanay sy amboara androany e. Ah, tena lasa tiako izy. Nefa tsy afaka hiaina sambatra aho raha mbola eo i Elisoa ka. Dia ahoana ny atao? Dia ho vitako ve nefa izany? Sy ny tenako rangahy aloha? Dia nefa izay finamanana efa nandritry ny firy taona izay ve? Sy tsy rarahako rangahy izany a! Za aloha vao izy. Marina fa hoe meilleur amie-ko ndry ry Elsie fa miala tsiny kosa aho e! Amin'ity indray mitoraka ity a! Fitiavako an'i Amboara ny ambonina ny finamanantsika ka miala tsiny aho ry kala a! Hariva be koa androany vao noravain'ilay prof. Marina tsy alina be aho vao ho tonga any an-trano. Ah, ny tena koa moa ity hody irery fa tsy misy namana. Kala Menja moa iny lasa niova be iny. Tsy hay hoe rehefa mahazo moto ve dia lasa manao olona an'izany sa tsy haiko. Sady ohatran'ireny tsy mpinamana ireny intsony izahay amin'izao. Tsy mba ohatran'ny taloha mihitsy. Lasa miavona, lasa mifampihatakataka. Rehefa ao am-pianarana izany moa dia zara raha mifampijery. Tsy mba misy fifampiresahana intsony. Humm, tena manova olona ny fotoana ka. Iza moa no nanam-po hoe ireny finamanana be anay taloha ireny no lasa ohatr'izao no niafarany? Amin'io tsy mba fantatro akory hoe inona ny antony fa dia miavonavona tampoka izany. I Kanto indray moa tsy hita tenenana fa dia io mianatra io foana. Fianarana foana ny azy no loha laharana aminy. Ary aleo hiampita amin'ny rihilan'ny fa ohatran'ny maizimaizina koa amin'ity lalana ity izany. Amin'izao tsy dia misy fiara izao. Oay! Ary misy moto mirimorimo be izany. Ohatry ny an'itsy aty amiko anie izany e! Andriamanitra ô! Kay! Kay, kay, kay. Enjera koa fa mafy loatra ny fandehako. Ary vita ve izany? Tsy rarahako rangahy fa efa vita any io e. Aiza ny casque tao? Tena mipiditra lavitra izy izany. Ay, aleo miezaka ny mitsangana dia mandeha rangahy fa sao dia misy mandalo dia traingoka. Ay, marary izany lohaliko izany. Ay, izay ary velomina ity dia lasa amin'izay. Eh, tena mampalahelo ity kala Helisoa. Fa inona tsara ary amboara ny tena zavatra nitranga? Tena tsy misy fantatro ry Kanto a. Za ary nge nantsoin'ny mamany fotsiny no nandrenesako an'izao e. Dia tety amin'ny hopitaly aho no nivantana. Zany e? Fa efa fantatra ve aloha hoe iza le olona nandona azy e? Iza ary no dia nahavanona an'izao loza izao? Ka mbola tsy fantatra ry Kanto a. Izy efa nitsirara teo amin'ny tany no nisy olona nanatona namonjy azy. Helisoa! Menja. Iny fa nahatsiaro saina izy e. Menja. Helisoa. Tsy vanona ndry. Aza mbola miteny aloha ianao e. Tsy vanona ndry. Helisoa! Fa inona izany tenenin-dry izany e? Helisoa! Fa maninona Menja? Menja akia. Calme aloha ndry ry Helisoa a. Menja hoa. Maninona Menja e? Tomi moto. An? Maninona? Inona tsara? Dia sanatria ve ka i Menja ve no... Eny hoa! Menja ve dia hahavita an'izany akia? Tsy chauffard moto maintimainty izay no nentiny. Tsy maintsy misy ratra. Maninona tsara ve ry Helisoa? Nianjera koa izy. Dia marina ve izany teneninao izany e? Menja ve dia hahavita an'izany e? Helisoa! Helisoa! Kanto a, andana aloha miantso dokotera haingana ianao. Tsy mahatsiaro tena indray izy. Ray, izay fa lasa. Dokotera! Kanto, fa maninona eto ndry? Maninona raha miditra any am-pianarana e? Eh, zao sisa e. Zao onjonjoko za samirery zao sisa. Aza manao an'izany re ry Kanto a! Tantara efa lasa anie ny ary rano raraka tany, tsy azo raofina intsony. Dia aza miteny an'izany onjohonjon-dry samirery izany e! Mbola eto nge aho ho naman-dry e! Zao, za rery nge sisa e! Helisoa hono maty. I Menja nigadra. Inona intsony moa ny amiko e? Ireny mba efa niraisiko ohatry ny rahavaviko. Nefa indrisy. Humm, aza mitomany amin'izany moa ry Kanto a! Za hoa eto mbola azon-dry ianteherana. Marina fa hoe lehilahy saingy afaka izaran-dry an'izay marary an-dry rehetra. Afaka ataon-dry solon'izy mirahavavy e! Fa zao kosa aloha ry amboara a! Tiako ho fantatra hoe efa ela ve nareo sy Menja no niaraka? Misy idiranao ve ny nahafaty an'i Helisoa? Dia inona no tena tanjonareo? Tsy afa-miala amin'izany raharaha izany ange ianao ry amboara e! Andraso aloha ry Kanto a! Tsy misy idirako re izany e! Marina fa efa niaraka volana maromaro tokoa izay tsy menja, saingy tsy tao an-tsaiko mihitsy ny hoe handeha hamono an'i Helisoa. Iny hitan-dry iny moa e! Tontosa menja ny fikasan-dratsiny, dia iny Helisoa nodominy tamin'ny moto iny dia maty. Tsisy idirako izany ry Kanto a! Mba ontsa koa nge ny foko ry Kanto e! Nitia ihany aho saingy tsy tanteraka hatramin'ny farany na ny anay sy Helisoa na ny anay sy Menja. Aok'izay re ry amboara. Aok'izay fa mbola eto aho ho anao. Ary aza mitomany ohatran'io moa fa mitrakà e. Ka afaka ny haninona moa ianao ry Kanto a? Tsisy azonao atao nge e. Ianao nga afaka mpanadino anah an'izy roa ka. Afaka hanala ny hirifiriko tamin'ny namoizako an'i Helisoa? Dia afaka hampitony ny fitiavako an'i Menja? Eny re ry amboara, vitako izany. Kanto, f'angaha. Eny ry amboara, tiako ianao. Izany ve ry Kanto? Tia anao koa ry Kanto a! Re nareo teo. Olo-malaza. Tantara indray miseho nosoratan'i RAC na Claudia. Ireo nanome aina ny tantara. Domoina fitiavana sy tiana lalaina. Niaraka tamin'i Volatiana Andrinena sy Hajarandria. Nandre feo sy nanatontosa. Ramose Tatanta.